Ary maranantsika ny fotoana amin'ny ity hariva ity dia taranja handibalina efa tonga any Kamerona avokoa ireo mpilalao malagasy rehetra na ny avy eto an-toerana na ireo mila ravinahitra any ivelany izay hiatrika ny fiadiana eto mpitakan'ny Afrika eo amin'ny sokajy vehivavy taranja handibalina izay anomboka amin'ny herinandro vao mitsipika io. Fanadihadiana. Ny alarobia sivy jona izao no hiakatra kianja ny ekipam-pirenena malagasy eo amin'ny fiadiana eto mpitakan'ny Afrika taranja handibalina. Araka ny fandaharam-potoana dia i Senegal no hifandona voalohany amin'ny Madagasikara. Aorian' izay dia hikatroka amin'ny Tonisiana ny lalao faharoa ndraiky ambin'ny folo jona ary hamarana ny lalao fanitsahana isam-bondrana ny fionana amin'ny Guinée Conakry ny 13 jona raiky amby 20 sy roa arivo. Vonona tanteraka ny mpilalao Oui Jura Soulofson, kôtsa ny ekipam-pirenena. Efa tonga ny Kamerona avokoa ny mpilalao rehetra amin'izao fotoana izao. Androany ihany izy ireo dia efa niatrika ny fampivondronana miaraka araka ny fanazavan'ny mpanazatra hatrany dia isan'ny tombony ho an'ny Madagasikara ny tsy fahalalan'ireo firenena mpandray anjara ny filalaontsika satria samba ny malagasy no hiatrika ity fifaninanana ity. Isan'ny tombony ho antsika ihany koa ny fanafangenana ny lalao ao anatin'ny hazakazaka manomboka ny valojona izao ka hatramin'ny valambifolo jona ity fiadiana ny tompontakan'ny Afrika ity. 17 ny mandrafitra ny delegasiona izay entana mpilalao 70 ka ny mpilalao 7 ny enga avy eto an-tanindrazana ary ny 7 hafa kosa milalao any ivelany izay niazo ny Kamerona avy hatrany. Dia ny fanadihadiana ihany koa tompilasy tompovavy no ametrahako ny veloma mandra-piona ho amin'ny manaraka indray isaorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany isaorana ianko ireo namana rehetra teknisianina niarana nytosany vaovao tamin'ity androany ity. Veloma tompo 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.